Ny mety ho toetry ny andro eny an-dranomasina ny talata 3 jona 2025 amin'ny 6 ora maraina hatramin'ny alarobia 4 jona 2025 amin'ny 6 ora maraina. Tsy misy ny filazana fampitandremana amin'ny haavon'ny alon-drano. Ho an'ny morontsiraka atsinanana, tanjona bobaomby hatrany amin'ny tanjona Angotsy, hanorana tandrifindrahona vitsy indraindray. Ho avy atsimo atsinanana handrivotra ka ho 30 hatramin'ny 40 kilometatra isan'ora. Hahatratra 45 kilometatra isan'ora indraindray ny any amin'ny tendrony avaratra. An'Onjabe na eran'ny ranomasina. Haavon'ny onjy 2,5 hatramin'ny 3 metatra amin'ny fiandohan'ny fe-potoana noho ny alin-drano avy atsimo atsinanana. Tombanana hihena 2 metatra kosa izany manomboka ny atoandro. Tanjona Angotsy hatrany Mahanoro, hanorana tandrifin-drahona vitsy ny alina. Ho avy atsimo atsinanana ny rivotra ka ho 10 hatramin'ny 20 kilometatra isan'ora. Hiovaova kosa ny amin'ny faran'ny fe-potoana ka ho 10 kilometatra isan'ora. An'Onjabe ny ranomasina. Haavon'ny onjy 1,5 hatramin'ny 2 metatra. Mahanoratra ny Taolagnaro, hanorana tandrifin-drahona ny any amin'ny tapany atsimo amin'ny faran'ny fe-potoana. Ho avy avaratra ny rivotra ka ho 20 hatramin'ny 30 kilometatra isan'ora. Hahatratra 40 kilometatra isan'ora indraindray ny alina, an'Onjabe na herin-dranomasina. Haavon'ny onjy 1,5 hatramin'ny 2 metatra. Hahatratra 2,5 metatra rehefa manalavitra ny morontsiraka atsimo atsinanana sy Anosy noho ny alin-drano avy atsimo andrefana. Taolagnaro hatrany amin'ny tanjona Vohimena, andrahona vitsy, hiovaova ny fisiokan'ny rivotra ka ho 10 hatramin'ny 20 kilometatra isan'ora. Haherin-dranomasina. Haavon'ny onjy 2,5 hatramin'ny 3 metatra, hahatratra 3,5 metatra indraindray amin'ny fiandohan'ny fe-potoana, isalon-drano avy atsimo andrefana. Ho an'ny morontsiraka andrefana, tanjona Vohimena hatrany amin'ny tanjona Ankaboa, ho maina amin'ny ankapobeny, ho avy atsimo ny rivotra, ka ho 10 hatramin'ny 20 kilometatra isan'ora. Hahery ny ranomasina. Haavon'ny onjy 2,5 hatramin'ny 3 metatra, isalon-drano avy atsimo andrefana. Tanjona Ankaboa hatrany amin'ny tanjona Vilanandro, tombanana hisy orana tandrifindrahona vao maraina, manakaiky an'i Besalampy, ho avy atsimo ny rivotra, ka ho 10 hatramin'ny 20 kilometatra isan'ora. Hahatratra 30 kilometatra isan'ora indraindray rehefa alina. An'Onjabe na Herin-dranomasina, haavon'ny onjy 1,5 hatramin'ny 2 metatra, hahatratra 2,5 metatra ny any amin'ny tapany atsimo mandritra ny fizarana voalohany amin'ny fe-potoana noho ny alin-drano avy atsimo. Tanjona Vilanandro hatrany Analalava, andrahona vitsy, ho avy atsimo atsinanana handrivotra ny maraina sy ny alina ka ho 20 hatramin'ny 30 kilometatra isan'ora. Ho avy andrefana kosa ny tolakandro ka ho 10 hatramin'ny 20 kilometatra isan'ora. Adin'ny mpanonja ranomasina, haavon'ny onjy 1 metatra. Analalava hatrany amin'ny tanjona Bobaomby, ho maina amin'ny ankapobeny. Hiovaova ny fitsokan'ny rivotra ka ho 10 hatramin'ny 20 kilometatra isan'ora. Ho avy atsimo atsinanana kosa manakaiky ny tanjom-bobaomba ny maraina ka ho 30 hatramin'ny 40 kilometatra isan'ora. Adin'ny mpanoza ranomasina, haavon'ny onjy 4,5 hatramin'ny 1 metatra.